Reraka sahady ianao nefa. Dia tsy maintsy tonga Antananarivo tsika ka. Apetraka amin'ny eo ambony mba ho tody soa soamantsara. Tananan'Dy. Ny Toamasina ity indray an, efa mahazatra anay ao amin'ny Avo Tour. Ity tsinona tena anisan'ny aty misy birao anay faharoa. Ay. Deuxième bureau ve? Ah bureau bureau. bureau an'ny orinasa mihitsy ka. Zay an rehefa tsy miasa ao Antananarivo an dia aty miasa. Ah, manao paquebot aty tsinona zay. Efa mahazatra anay be le aty aty Tamatave. Na ny heure na ohatr'izany dia efa mety foana na amin'ny firy na amin'ny firy dia ndao handeha amin'ny firy no tafavoaka eto amin'ny firy no tonga Antananarivo. Fa misy izay na tonga Michel nangataka tamin'le tatsy hoe ataovy pare amin'ny enina sasany rangahy satria dia io anisan'ny restaurant miara-miasa aminay eto rehefa manao paquebot zay. Inona le paquebot? Paquebot zay an, misy bateau ngeza be tonga eto Tamatave. Dia izay ny organisateur mikarakara an'le touriste mivoaka mivoaka eo a, croisière. Croisière mihitsy le izy. Dia mi-organiser ny excursion an'zareo eto Tamatave zay. Six mois zay eto a, dia six mois zay Antananarivo rehefa tonga le croisière io. Mbola misy io? Misy io fa tamin'le covid teo izy nitsahatra kely. Dia tamin'ny herintaona izy niverina indray mandeha fa amin'ny taona ho avy izy hiverina hiverina matetika. Enim-bolana aty? Enim-bolana aty dia enim-bolana any Antananarivo. Izay foana ny fiainanay tamin'izay. Fa le voyage organisé io zany vao mainka Ah, efa tsy hoe tsy organisé ny anarany tamin'izany fa voyage local ho an'ny local. Fa nanomboka nisy an'ilay covid no ohatran'ny hoe andao angaha atao organisé amin'izay ilay izy mba mba publier-na zany hita hoe manao tsika fa lasa lasa matahotra ny olona tsinona hoe tsy manao ve tsika, raha hanao tsika dia ohatran'ny hoe vazaha foana ve no karakaraintsika. Ka zay foana no antsoina hatramin'izay mihitsy. Thomas Bovany, Hoe vazaha vetivety le le Thomas Bovany, vetivety vetivety vetivety. Ataonareo amin'ny aventure. Thomas Bovany. Jereo fa misy lycée Thomas Bovany. Amin'ity lalana ity ilay izy. Itony izao ohatran'ny fianarana médecine. Sa le mitsofoka Tsika ao tsy izy ihany. Tsika tamin'ny Sa tsy hoe ity. tamin'ny Vetivety aloha hiantso an'ilay mpiara-miasa aminay fa izy eto no mipetraka manko dia tadidiko ilay Trano anona zay petrahana taty. Nanao anona zay nanao nanao lasy. STP. Ohatran'ny trano efa ela be zay izy ity. Manao ahoana monsieur Eddy? Antsoina izy ity. Ay, salama ianao, tadidinao ve za raha avy any ity? Aiza ho aiza moa ilay lycée Thomas Bevanne? Eo aminareo zany ko. Tsy eo amin'ny tranonareo ve zany Thomas Bevanne zany? Dia mitsofoka ohatran'ny hoe mankany aminareo mihitsy e? Ah, ok arany. Fa ianao nga tsy ao? Zay ve angamba mandalo aty dia nareo tsy aty le. Ah, zay nge mamonjy zaika be an'ny ny chorale aty e. Ah, ny STK aty daholo dia mba mankaty aminareo aty zay. Eto amin'ny Thomas Bevanina eto mihitsy zay zao. Ah, tsisy nininona ka. Efa mikarakara le paquebot tsika izao a. Ay, maheno anao aho. Eo ampikarakarana anazy zao tsika izao e. Mbola mikarakara hoa fa tsy haiko hoe ahoana ny fandehany hoe misy ve le paquebot sa tsisy aloha fa hatreto aloha ohatran'ny misy ihany. Ianao zany any Antananarivo zay aty aminao aty. Iza zany zao ny eto amin'ny tranonao eto? Mirehitra be ny jiro ato zao. Eto aminareo eto. Ay, dia eo alohan'io ilay tao Mahabevanina. Ay, après ilay fiangonana dia tao Mahabevanina e. Ay, eto amin'ilay tranonareo ka, mandalo amin'ny tranonareo zao zay. Ay, aleo Ok. Ok, monsieur Dieu, merci beaucoup. Hein. Ary mba mahatsiaro zay mandalo eto aminareo. Rahampitso zay miala aty. Rahampitso zay miala aty. Ok, ty andao ara. Tonga soa eto amin'ny lycée technique Thomas Bevan. Rahampitso a.